raha niresaka mandeha amin'izao fotoana izao mantsy dia nofanany conseil d'état ny vato azo ny Harilala Ramanantsoa ary haverina ny fifidianana ben'ny Tanana ao Antananarivo renivohitra ao araky ny resaka mandeha tsiroa amin'izao ankehitriny izao. Ka ny pitsopitsony mahagazy an'izay ny fakafakaina amintsika tao anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Ny tonga tsy miaraba hono namantezitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka sy tabaka an'ity chaîne ity tenako amin'ity androandroany ity araka izay fanatsipiko zay dia ny mahakasika ny raharaha ben'ny Tanana Antananarivo no tena iompanantsika atao anatin'ity vidéo ity. Fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Tahina razafinjoelona nahahazo $10 miliara aza isika rehefa tsy manara-dalàna dia ahantra foana. Na andeha hiakandrefa na andeha hiakavaratra na hiantsinana na hianatsimo ka tsy manara-dalàna dia ahantra foana isika. Marobe anareo no mangataka zavatra sarotra sy lavitra fa ny ahy dia tokana ihany. Andao be azy na sy ampiarina tsy kelikely ny lalàna ho an'ny rehetra fa tsy hoe vao misy ny tsy mety kely amin'ireo mpamadika lalàna dia hilanja sorabaventy dia mihemitra ny mpitondra. Ohatra mivantana, fitohanan'ny famovizana, sempotra ny toe-karenina noho ny fandaniana solika sy ny fotoana. Rehefa zoviana dia tsy mihatra ny lalàna ho an'ny fiara izay mpitatitra fa mijanona eny amin'izay tiana hijanonana ihany izy ireo. Tsy manara-dalàna ireo sareta sy ny posy fa mandeha amin'izay tiana lehy. Nahoana raha mba ferana rehy amin'ny fotoana mba tsy mahambara ny fitohanana ho izy satrany. Io ny fantaniana izay napetraky ny filohan'ny antoko tia tanin-drazana ity raha nanio ny heviny izy manoloana an'izay tsy fandrosoana izay misy amin'ny Madagasikara izay. Verery toamasina indray miaina ao anaty ranobe ny mponina iray volana lasa izay ny fandalovany GASY nefa mbola miaina ao anaty ranobe ny mponina ao verery toamasina hatramin'izao. Ny trano rava rivodoza ary mbola betsaka no tsy tafatsangana. Very fanahy mbola velona ny mponina any an-toeranany. Ny aretina atahorana hiparitaka ny entana mba tsy simba tamin'ny fandalovany GASY simba ny rano. Miantso vonjy araiky izany ireo mponina ireo amin'izao fotoana izao fa tena mijaly izy ireo ao anatin'izany rehetra izany. Fikoanan-dohim-pirenena ny tanora nahemitra amin'ny fotoana izay mbola tsy fantatra. Noho ny fampitsaharana ny governemanta amin'ny asany dia nahemitra amin'ny fotoana izay mbola tsy voafaritra ny fikoanan-dohim-pirenena ny tanora izay nokasaina hatomboka tamin'ny andro ny 12 Martsa 2024 araky ny nambarany eo anivon'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena mba hiantoana ny fahombiazan'ny fikoanan-dohim-pirenena ny tanora ho an'ny fanavaozana ary mba hisiny fiarah-miasa mahomby amin'ireo manam-pahefana isan-tokony izay ihany koa no anton'izany rehetra izany. Ho ampitaina amin'ny alalan'ny fampahafantarana ofisialy ihany izany raha toa ka mivoaka ny daty izay hanaovana an'izany fikoanan-doha izay. Mbola ny toamasina hatrany dibo-drano iray ny Tanana noho ny roja-korambe araka ny hita amin'ireo sary nalaina tamin'ny andro 10 Martsa 2024 niakatra be ny rano eny amin'ny gara routière ny Toamasina Tanambao 5 izay ao Toamasina ao hatramin'izao fotoana izao noho ny roja-korambe ary efa nanomboka tamin'ny farany herinandro lasa teo moa izany ny roja-korambe izany. Tsy misy azo atao fa tsy maintsy miroboka sy miaina miaraka amin'izany ireo mponina sy mpampiasa lalana izay mandalo amin'ny lalana ao Toamasina ao amin'izao ankehitriny izao. Maro vato Toamasina suburbaine olona telo no matin'ilozan'ny famovizana. Fiarabe iray nitondra vary no latsaka tao anatin'ny antsana tao maro vato lalana makany Ranomena commune ambanivohitry ny Toamasina iny tamin'ny herinandro ity hatrany. Nisa telo namoy ny ainy tamin'izany ny roa efa azo teo ny eo fa ny iray no nisokirana tao ambanin'ny fiara nandritra izay lozan-tseho izay. Tsara ho mariana hatrany ry mpamily mitandrema ihany amin'izay fitondrana entana diso tafahoatra izay fa lasa miteradoza ho anao sy ho an'ny hafa izany ary tsy misy manampo an'izay hoe loza ho avy izay. Fitandrahana sokatra ny sokosoko tao Toliara indray nidoboka amponjavonjy maika ireo telo izay voaroroa tamin'izany. Natolotra fitsarana teny amin'ny paka tao Antananarivo ny 7 Martsa 2024 ireo lehilahy izay misa telo tratehaka tany Toliara tamin'ilay raharaha fahatratrarana sokatra misa 770 ny 3 Martsa lasa teo iny. Vokany miandry ny fotoam-pitsarana azy eny amin'ny fonjan-tsiafahy ny roa amin'ireo izay tena tompon'antoka tamin'ilay fitrandrahana antsokosoky ireo sokatra ireo ary ny iray izay mpiretsokombakomba kosa eny an-tanimora amin'izao fotoana izao. Midika izany fa tena mahasaroty ny mpitondra ity fanondranana sokatra ity efa hatramin'izay ka mandraky tiany androany. Andao amin'izay ho resantsika ny mahakasika ny raharaha ben'ny Tanana ny Antananarivo ity izay lasa miteraka resabe amin'izao ankehitriny izao. Araky ny fantatra mantsy
dia nofanany conseil d'état ny vatoazony ary haverina ny fifidianana ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra ao araky ny didy mpitsarana izay nivoaka tamin'ny andro ny alatsinainy 7 mars 2024 tsy ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra antsony araky izany i Ramatoa Harilala Ramanantsoa araky nizay didy izay nivoaka izay araky izany dia manaiky ny fanapahan-kevitry ny filan-kevim-panjakana i Ramatoa Harilala Ramanantsoa manaiky izay fanapahan-kevitra izay izy araky ny nambarany ihany taorian'izay fivoahany didy izay tetsankilany tsy mbola naray notification avy amin'ny filan-kevim-panjakana sy ny fahefana mahefa hatreto izy hoy ny nambarany hatrany mbola manohy sy miandraikitra ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ny tenany mandra-pahivoahany izay notification izay tsy ivona fa nofoanany conseil d'état izay mo ny vatoazony tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo iny izay tena lasa miteraka resabe mo amin'izao fotoana izao amin'ilay hoe moa ave izany tena tsy azo itokisana intsony izany ireo izay mpiandraikitra ny voka-pifidianana sy ireo izay mpikarakara fifidianana no mahatonga ny zavatra tahaka an'izao no misy sy miseho ao Madagasikara ao amin'izao ankehitriny izao nahoana raha toa ka efa tsy nekena hatrany am-piandohana ilay voka-pifidianana dia tonga dia tsy nekena fotsiny hatrany am-piandohana fa tsy hoe nekena aloha ilay izy dia zao ndray lasa tsy nekena indray lasa misy tsy fahatombanana izany na ihany koa misy tsy fahatokisana izany no mipetraka ao anatin'ireo zay mpikirakirana zay voka-pifidianana izay matoa tonga amin'ny zavatra tahaka an'izao isika ao Madagasikara ao amin'izao ankehitriny izao ka mila ravaina araky izany ihany koa ireo zay tompona andraikitra rehetra izay nisahana sy nikarakara an'izay fifidianana izay mba hialana amin'izay hoe lany indray rakoto nefa toa tsy lany indray rehefa afaka fotoana vitsivitsy endrika iray afaka ilazantsika izany fa tena mbola manjaka ny kolikoly ao Madagasikara ao na amin'ny endrininona izany na amin'ny endrininona satria profo mitohaka amin'ny tendany izao olona izay navoaka mpahabe maso tamin'ny fomba ofisialy izay nolazaina hoe lany mbahoaka tamin'ilay hoe ben'ny tanàna nefa dia namoahana didindray amin'izao fotoana izao fa tsy lany indray ary tsy nankatoavina indray izay fa laniny ho ben'ny tanàna ao Antananarivo renivohitra izay dia mahagaga sy mahalany fanahy ihany izy ty mo fa toy ny tongotra vakivaky sady maharary no mahamenatra mitrangan-javatra tahaka an'izany ka tokony hanovo famindra amin'izay izany ireo tompona andraikitra rehetra misahana an'izay rehetra izay mba hialana amin'ny zavatra tahaka nytony miverimberina matetika eo izay no masaka azona roso tao anatin'ity vidéo ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany azadino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsy rovoatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tabaka ny vidéo zay lefa nahito isan'andro tomboko lasy tomboko vavy makasitraka dia mirary soa